Eu amin'ny sehatry ny fambolena kosa indray dia miara-mombonantoka amin'ny ministeran'ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono, amin'ny fanatanterahana, ny fanisana ara-pamokarana ankapobeny ny FAO. Nandritra ny lahadinika ny fanaovana tamin'ireo teknisiana manam-pahaizana avy ao amin'ny FAO Mali dia nanambara ny ministra ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono, Andriamatoa Ranarivelo Lucien, fa zava-dehibe ny fahafantarana ny antontanisa mazava momba ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono ahafahana mandrafitra politika mankany amin'ny viana izay apetraka ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Fanampanazavana avy hatrany. Zava-dehibe tokoa ny fahavitan'ity fanavoazana ny antontanisa mahakasika amin'ny fambolena, ny fiompiana, ny jono ary hatramin'ny ala ihany koa eto Madagasikara, satria araka ny voalaza teo dia efa tamin'ny taona efatra sy roa arivo, dimy sy roa arivo zany a, nisy an'izao recensement général de l'agriculture zao. Mila voazana zany ny antontanisa mba fantarantsika mazava tsara hoe aiza ho aiza misy an'ny toerana misy Madagasikara, ro milafin'izay famokarana eny amin'ny tontolo mahavoatra izay. Zava-dehibe zany satria ahitantsika ny afahantsika mandrefy tsara hoe aizitsika miainga amin'izao ary inona le tanjona tratratsika sy ny ezaka vitatsika ao anatin'izay lay plan émergence Madagasikara izay. Efa misy maridrefy napetraka hotratrarinysika, fa tsara ihany koa zany zay maridrefy zay hita ao anatiny antontanisa no avoziny eto Madagasikara hoe firy zany zao vokabary atraizintsika, manahoana ny velaratany isan'ny biby fioka sisisa sinysisa, isan'ny tatsahiny ambanivohitra mila vampirisanjato sa tsy zay maro zany raha totany atotanisa sy atotan-kevitra tena mila avoziny mba hafahantsika mandrafitra tsara sy mampirinda tsara ny politika ny ministera, ny politika stratejika zany zany hoe fantatanterahana n'ilay paikady eo anivo ministera mba hafahantsika tena miditra ao anatiny fantatanterahana zay mbo tanteraka araka ny tokony izy ny plan émergence Madagasikara.